Dia fifaliana ho anay ekipan'ny Météo Malagasy indray no mandroso ao an-tokantrano ao amin'ity alina ity manantitra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny vaovao farany mahakasika ilay rivodoza Dineo no ho atolotra ho anao voalohany. Any amin'ny 470 kilometatra atsimo andrefan'ny Morombe no misy ny foibeny amin'izao fotoana izao ary mikisaka hatrany somary mianatsimo andrefana. Mitondra rivotra 93 kilometatra isan'ora ary tafio-drivotra 130 kilometatra isan'ora. Ary tsara ny manamarika fa tsy misy fiantraikany amin'ny toetr'andro eto Madagasikara izy amin'izao fotoana izao. Ny mandrafitra ny andro kosa manerana ny Nosy dia mipetraka tsikelikely indray ny tsiokandrivotra alizay. Izay no ela fa toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho antsika eo amin'ny rahampitso faha 15 ny volana febroary 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia saika hifandimby avokoa ny rahona sy masoandro manerana ny Madagasikara fa hiseho izany aorian'ny firavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra ny orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo. Haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izany ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe ary hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny mari-panana tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro indray dia misy fidinany kely na tsy dia mihetsika firy izany amin'ny faritra sasany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia manodidina ny 13 hatramin'ny 16 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, mahatratra hatramin'ny 17 degré celsius ny any amin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka sy atsinanana sy andrefana manodidina ny 24 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana ambony indrindra dia 33 degré na 34 degré any amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano sy any amin'ny faritanin'i Toliara any. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa manodidina ny 24 hatramin'ny 27 degré celsius araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao amin'ny rahampitso dia hanoram-baratra ny faritr'i Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Nairobi sy Bangkok, hanorana malefaka ny faritr'i Paris. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia ho lalovan-drahona any Seychelles, hanoram-baratra any Comores, hanorana malefaka faritr'i La Réunion ary hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Maurice. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Mirary soa anao hatrany izay ary manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.